Shalom, marhaba tsika rehetra. Voalohany indrindra aloha maheno ve maneno tsara ve ny mare ve aloha nareo? Shalom rahabe Yehoshua sy ny fianakaviana rehetra. Shalom Rav. Maheno tsara? Salama daholo, manahoana nareo any elaela? Ie, salama tsara zay ka. Salama tsara. Makasitraka fidirana ato amin'ny studio moa zany araky ny nalefa tao amin'ny Facebook raha ohatra ka misy olona koa mbola dia hiditra amin'ny studio afaka mifandray ohatran'izao mifantana ohatran'izao dia mametraka fanontaniana amin'ny fampianarana ary azo ametrahana koa fanontaniana satria izay no ilaina amin'ny fampianarana zany fifandraisana izy ary fifandraisana sady fizarana zay. Dia voalohany indrindra aloha zany alohantsika hanomboka marina fa nisy fotoana maromaro tsy nisy intsony tsy nisy moa zany fa napetraka kely aloha ny koro amin'ny teny malagasy fa Baruch Hashem nisy reo mifety dia nisy vita soamantsara ny Pesach mino fa vita soamantsara koa ny fetintsika rehetra ny Asaramanitra na malagasy sy ny mifandray amin'ny fomba Israelita fa tsy hoe Israeliana. Dia vita moa zany zay ny zavatra rehetrarehetra ny fety moa zany manoitsika zao ny antsoina hoe Sefila Daomer araky ny fampianarana tamin'ny herintaona efa natao zay dia fanisana ireo sombombokatra ohatra ka atao ohatran'izay ny fanazavana azy zay tokony nampiakarina tamin'izany amin'izany tany amin'ny tenimpolo mandritra ny 8 andro dia ny 15 andro no tonga antsoina hoe Shavuot. Zay efa koa rehefa natao tamin'ny herintaona hita ao amin'ny YouTube, chaîne YouTube ty ny ilay fampianarana. Dia ny zavatra faharoa koa PDB betsaka dia betsaka ny zavatra mikarakaraina araka ny zay manaraka ny vaovao moa zany ataontsika vaovaon'ny Grand Rabbinat d'Afrika amin'ny eo misehatra na ao Afrika na any ivelany miaraka amin'ny Israel na ny sisa satria mizara foana mizara ny vaovao zay misy PDB ny asa zay koa mety mahatonga an'ilay hoe tsy mahatonga fa anisan'ny mahatonga tsy dia misy ny koro amin'ny teny malagasy satria PDB ny zavatra mikarakaraina fa zarainao foana ao Facebook ny zavatra mitranga ho an'ny eo amin'ny sehatra ny Grand Rabbinat d'Afrika
na mikasika ny continent africain na indrindra tsy ireo hiditra amin'ny Madagascar sy ny eo misehatra fifandraisana amin'ny firenena hafa Israel, France, États-Unis, Brésil satria araka ny fantatrareo be dia be ny olona manaraka ny fampianarana ny Grand Rabbinat d'Afrique ary ny ankamaroany zay tsy hoe mitsafidy hoe iza no tokony mianatra fa ny ankamaroan'ny olona mianatra dia olona manana ataontsika hoe fiaviana avy amin'ny fifandraisana amin'ny continent africain na ny noir américain na ny ireo olona mainty izay nalaina natao andevo noentina tany ampitan-dranomasina tany États-Unis Amerika reny rehetrarehetra reny dia mitsandraka daholo zareo ny iverina amin'izay fomba zareo. Shalom Rabanit Shoshana tonga soa dia zay rehetrarehetra zay zany ilay asa ataon'ny nosary africaine ataon'ny Grand Rabbinat d'Afrique ary lehibe ilay izy fa atao tsikelikely izy moa zany tsy hoe fifaninanana amin'izay haingana indrindra fa ilay hoe inona no vita amin'izao vanim-potoana izao dia mametraka zavatra moa araka ny fantatry ny besimaro fa sarotra tsy moramora ary rehefa manao zavatra koa tsy maintsy misy foana koa ny manohitra misy ny anaratsy misy zany rehetrarehetra zany tsisy olana satria ny asa tsy ho anay tsy ho an'ny rabin fa ho an'ny besimaro dia arakarakan'izay vitany tsirairay zakany tsirairay ihany no ahitana hoe iza zany tena ao anatin'ilay fampianarana ty hanaraka an'ilay izy dia izay zany angamba no saika hoe fampidirana kely amin'ny antony tonga ny hoe tsy dia nisy cours fa Baruch Hashem manomboka androany tohizana izay fampianarana zay ary fizarana izy ary hiditra lalindalina kokoa tsika manomboka amin'izao fampianarana amin'izao fotoana izao mikasika ny fomba malagasy fomba afrikanina sy ny fifandraisany anatin'ny Torah hoe ireo zavatra ireo hoe zavatra roa samihafa rehefa miresaka antsika hoe Torah dia boky ny Hebreo dia rehefa miresaka antsika hoe fomba malagasy sy ny ray aman-dreny sy razambe dia hoe zavatra roa samihafa zay ve ny fipetraky ny isa sao dia mba misy fifandraisana izay no ataontsika hoe lohahevitra zay ezahana arahana manomboka androany rehefa mampianatra Torah satria hitantsika tsikelikely amin'izay hoe ay ve ilay fomba taloha izay mety hoe adino izay mety hoe tsy nitazomina satria tsy nilazaina sy ary nampianarina fa tsy mety ka ireny fomba ireny dia taratra ao anatin'ny Torah na Torah orale io na Torah écrite marina koa fa misy ny pihetsika na pino milaza hoe ny Torah orale Torah écrite voasoratra ihany no izy fa ny Torah orale tsy izy zany rehetra zany koa samy manana ny safidiny tsy afaka maniry an'iza hoe makaty sa makaty fa ao arakaraka ny fototra ny fanany tsirairay hoe raha ohatra ka tiany tena mety amiko dia afaka makany mihitsy ny olona ary tsy tsarana olona ny izay zavatra zay fa samy manana ny fomba fifandraisana anatin'ny Torah. Zay zany ny amin'iny fampidiran'iny dia ny zavatra hodinitsika androany zany mikasika ny antsoina hoe fahamasinan'ny tokantrano amin'ny teny Hebreo zay ny antsoina hoe taharat amishpara amin'ny tena marina taharat amishpara fahadiovana ao an-tokantrano fa araka ny efa nataontsika efa nianarantsika tamin'ny fotoana sy fampianarana tany aloha ny fahamasinana na ny hasina dia tsy maintsy miaraka amin'ny fahadiovana ary ny fahadiovana misy sehatra amin'ny sehatra anankiroa sehatra voalohany ara-batana dia sehatra anankiroa faharoa ara-panahy raha tsisy zany ny fahadiovana ara-batana dia tsy afaka mipetraka ny toetra tsara ny antsoina hoe fahadiovana ara-panahy dia raha tsisy ny fahadiovana ara-panahy sy ny ara-batana zany dia tsy afaka mitoetra ao amin'ny toerana anankiray na ao amin'ny olona anankiray na ao amin'ny tany anankiray ny antsoina hoe hasina. Zay ny zavatra voalohany mila apetraka aloha zany atao hoe fototra dia misy olona pikaroka ny fomban-drazana sy ny fomba nataony taloha milaza fa ny anarana antsoina hoe Madagasikara dia fototra n'ilay izy tany aloha izy zareo hoe manakasy tsara manana hasina tsara dia tsika zany zao anatin'izay hoe
Raha zany resitsika zany zay teny zay hoe zay anarana zay hoe manakasy tsara ny antsoina hoe Madagasikara fa tsy hoe Madagasikara fa niovana ilay izy. Raha ohatra resina zay fanazavana zay, dikan'izay io toerana na io tany zay petrahan'ilay hoe malagasy. Raha ohatra zany hoe manakasy tsara ny anaran'ilay tany dia ny olona mipetraka koa zany manakasina, ireo mpanakasina, ireo manana ny hasina. Fa zao zany mila fantarina hoe inona tsara moa zany ny antsoina hoe hasina zany ao anatin'izay sehatra zay. Inona no mahatonga ny olona anankiray, inona no mahatonga ny toerana anankiray, trano anankiray, tany anankiray manana an'izany hoe hasina. Aveza zany hasina zany. Dia izay no dinihintsika anio. Fa alohan'ny hanomboka dia apetrako aloha zany ilay fanontaniana ho anareo ato amin'ny studio ary afaka mandray fitenenana tsara satria izay no tanjona, izay no mahatonga ny studio hoe inona ho anareo ny antsoina hoe masina, hasina amin'ny teny hebreo kedosha. Inona ny atao hoe kedosha? Dia manasa antsika mandray fitenenana misalasala ho an'izay ao anatin'ny studio moa zany, na Raby Yoshua na Rabanita Joshana ato amin'ny studio. Miandry valy. Tsy haiko ianareo na miteny fa micro aloha mbola tsy activé hatramin'izao. Azafady. Ezra Tasem. Ezra Tasem ndika le hoe masina zany tsy hoe masina ohatran'ny sira zany niaraky ny fomba fiteny fa misy hevitra ambadika zany le izy amin'ny ankapobeny hoe masina zany dika nisy dingana maromaro zany natao zany nahatonga an'ilay fahamasinana. Dia io fahamasinana io zany ohatran'ny hoe tsy ohatran'ny hoe fa olona anankiray zany olona anankiray zany mahatsapa fa tsy misy loto mihitsy na ao amin'ny vatany na ao amin'ny ara-panahy. Ezra Tasem. Minkasitraka. Misy zavatra ny tenenin'ny Raby Yoshua teo, marina fa le izy zany azahoana an'izay hasina zay nisy dingana maromaro nolalovanay ary tsy maintsy tanterahana zay vao afaka miresaka miteny hoe misy toerana masina. Dia ny teny zavatra faharoa teny teo zany misy raha ohatra ka mahatsapa fa misy loto na amin'ny ara-bato na ara-panahy dia tsy izy zany tsy afaka miresaka hoe tsy afaka miteny hoe masina ilay olona na masina ilay toerana. Tsika ao anatin'ny sehatra hoe tokantrano, satria ny tokantrano koa taloha hatramin'izao ezahana ilay izy fa taloha tokantrano zany tokony misy ny antsoina hoe fahamasinana. Tokantrano zany masina tamin'izany fotoana zany. Dia mila fantarina zany hoe inona ny antsoina hoe fahamasinana ny tokantrano. Fa maninona ny ao anatin'ny Torah milaza fa misy ny antsoina hoe taharata mishpacha, ny fahadiovan'ny fianakaviana. Mishpacha moa zany miaina ao anatin'ny tokantrano, anatin'ny bait, trano zay izay natokana ho an'io fianakaviana io, izay no hoe tokana trano. Fa tsy tranon'olona be dia be, tranon'olona anankiray dia ilay olona mipetraka anatin'io trano io no mikolokolo amin'ny antsoina hoe hasina ao anatin'io toerana io. Izay zany no jerentsika anio. Raso amin'izay ary izaran'ilay écran vetivety tia janona kely dia zany Benishray. Dia araky ny fantatsika hita zao ny écran Benishray normalement raha ohatra ka tsy diso izay. Okay. Araky ny mahazatra moa zany tsika rehefa mianatra, anisan'ny olon-kendry arahan'ny nosara Afrique, Grande Guinée d'Afrique rehefa mampianatra i Benishray. Benishray io ataontsika hoe surnom amin'ny teny vahiny hoe Benishray, zanak'ilay olombelona. Zay no dikany hoe Benishray. Ben zanaka lahy, ish olona lahy, chay velona.
raha ohatra zany adika zay anaran'izay de hoe zanak'olombelona antsoina hoe Ben Ishraï. Ny anarany nomen'ny ray aman-dreny azy dia Rabbi Yosef Chaim. Zay ny anaran'ilay olona antsoina hoe Ben Ishraï. Izy araka ny vavatantsika fa averina ihany kely ny fotsiny tantarany hoe olon-dehibe ary rabbin ny communauté tany Bagdad, Irak. Teo amin'ny 100 taona teo mahery ny andro ny ainany. Satria ny andro ny fa tamin'ny andro 100 taona tany aloha zany izy no niaina tao Bagdad. Dia nitantana ny communauté israélite tao Bagdad. Mila fantatra fa Bagdad ny akamaroan'ny olona mipetraka ao Bagdad dia manana finoana islam, musulman daholo zareo. Fa izy nefa tamin'izany fotoana zany dia niara-niaina tamin'ireo olona reo ary mahay miara-miaina. Ary indrindra ny sultan, ireo olona dia sultan tamin'ny toerana io nandalo tao aminy ary nangataka torohevitra rehefa misy zavatra ho ataony. Satria fantan'ny olona tamin'izany andro zany ny fahendrena ao anatin'izany olona antsoina hoe Rabbi Yosef Chaim, izay antsoina hoe Ben Ishraï zany. Izy zany rehefa misy olona koa marary ao amin'ny sehatra ny fanjakan'ny sultan dia makany izy mijery hoe misy an'izao aretina zao na ara-batana io na aretina ara-batana io na aretina ara-panahy. Dia Ben Ishraï anisan'ny olona tena ankafiny ireo sultan tamin'izany fotoana zany hoe ty olona ty manana fahendrena. Dia izy sady posek halakha indray ino dikan'izay mpanapaka lalàna. Raha ohatra hoe misy zava-mitranga ao amin'ny sehatra anankiray ao anatin'ilay communauté ka mila mitady vahaolana amin'ny alalan'ny lalàna napetraka tao anatin'ny Torah, dia misy olon-kendry mahafantatra ny lalàna dia afaka mametraka psak halakha, mandidy hoe amin'izao zava-mitranga zao satria tsy voasoratra ato ilay izy fa araka ny fahalalàna sy ny fahendren'ny Ben Ishraï dia miteny izy hoe izao ny lalàna tokony atao rehefa misy an'ilay zavatra zay. Izay no mahatonga anazy nanoratra n'ity boky ity antsoina hoe Halachot, na ireo lalàna izay mifehy olona antsoina hoe Israel, olona manana dingana Israel. Tsika zany zao anatin'ny boky io, anatin'ny parashat na amin'ny teny vahiny hoe section hebdomadaire ny Torah, Baiboly. Dia anatin'ny parashat Shmini isika dia ny lalàna hodinihana ato izy tevila ve-chala, ny fomba ny fandroana tevila sy ny chala ny zavatra amin'ny teny vahiny koa hoe prélèvement rehefa manao mofo. Rehefa manao mofo dia afangaro ny lafarinina sy rano dia lasa paty iny, dia ny paty iny tsy azo ampiasaina, tsy azo tonga dia andrahoina dia hoanina raha tsy nanao antsoina hoe prélèvement ny chala. Maka kely amin'ny paty iny dia misy vavaka bénédiction atao dia zay vao azo ampiasaina ilay paty. Zay mbola tsitsitra antsika fa ao anatin'izay lalàna zay misy fampidirana nataon'ny Ben Ishraï mampianatra zavatra ohatran'izao ary amaly an'ilay fanontaniana napetratsika mikasika ny fahamasinan'ny tokantrano. Anonga zany tsika araka mahazatra vakiako ilay izy amin'ny teny hebreo dia adikatsika miaraka amin'ny teny gasy moa zany izy hoe ilay hevitra fa araka ny napita hatramin'izay ihany koa ny tena tsara dia mianatra raha ohatra tena hoe liana ao anatin'ilay tontolon'ny Torah ary andinika sy andalina kokoa amin'ny antsoina hoe fampianarana Torah, tsy maintsy mandalo amin'ny fampianarana hebreo. Tsy midika hoe ny teny gasy zany tsy masina, tsy anitsika tsy any amin'ny hoe iza zany masina raha ohatra ka miteny nareo hoe hebreo no izy dia maninona ny fiterenany olona mianatra hebreo, tsy any izy fa misy kody eo ambadika an'izay satria ny teny hebreo no niavian'ny teny maromaro. Zay mbola hodinitsika zay. Tsy midika zany hoe ny teny hafa zany tsisy hasina, misy hasina ary ny teny gasy dia manan-kasina tokoa. Fa ireo tsy mifanohitra. Tsika mantsy ao anatin'ny tontolo anaty tontolo iainantsika zao tsy maintsy hoe na tia no tia ny marina fa tsy afaka misaina, tsy hoe tsy afaka fa sarotra ho antsika izay miaina anatin'ny tontolo ity manaiky fa na tia dia misy hasina avokoa. Fa hoe raha vao miteny tsika hoe aty ny misy hasina satria tia ny famarinana dia tsy maintsy ihany zany fa sisa an'izay diso daholo.
zay no mahatonga ny eto amin'izao tontolo iainantsika zao feno ady, feno korontana satria tsy afaka manaiky ny zava-misy any amin'ny tontolo hafa, any amin'ny fomba fisainana hafa, tsy manaiky tsika satria mbola ao anatin'ny antsoina hoe katinoty hozy izy ny anatin'ny fampianaran'ny olon-kendro anatin'ny Dora. Katinoty zany akelezana, mbola kely ny fomba fisainana tahaka ny ankizy kely, zay ny antsoina hoe katinoty. Ny ankizy sarotra aminy mieritreritra hoe na mametraka ny toerany amin'ny fomba olon-kafa, fa ny anazy dia ao aminy ihany no hitany. Sisan'izay zany ratsy, sisan'izay zany tsisy hasina, fa ny anazy no marina. Zay ny antsoina hoe mochine de katinoty na ny atidohan'ny ankizy kely. Fa ny tanjona rehefa mianatra Dora ary matakatra foana ny fahendrena dia manokatra an'izay atidoha izay ho lasa lehibe tahaka ny vatana. Mbola rehefa teraka ny ankizy dia ankizy kely dia rehefa avy eo lasa vatana lehibe. Miaraka amin'izay koa ny fiovan'ny fanahy. Raha ohatra ka tamin'ny voalohany nampianarina fa izao ny tsara sy ratsy, tsisy olana satria izay ny zakan'ny atidoha tamin'ny tsika mbola kely. Fa rehefa miakatra ny vatana lehibe, ny saina sy ny fanahy koa tokony miaraka lehibe tahaka an'izay, ary rehefa lehibe mantsy ny vatana dia misy zavatra miova. Ny zavatra nampianarina taty aloha mety miova, tsy midika hoe mifanohitra fa miova. Evolution hozy izy ny teny vahiny. Miova ilay zavatra ary tsy mifanohitra ny tena marina. Ny tanjona zany teny gasy manana ny hasiny, teny hébreu manana ny hasiny, teny frantsay manana ny hasiny, teny chinois manana mandarin zany manana ny hasiny daholo, fa ny tanjona dia hoe ahoana ny ahitana an'ireo hasina ireo anatin'ireny zavatra rehetrarehetra ireny. Zay zany fa ho an'ny olona izay tena liana zany anatin'ny Dora ka tena hoe te hianatra an'ilay hoe ino moa zany iainan'ireo Israelita reto na ilay olona nahazo an'izany dingana Israelita zany, dia tsy voatery izy raha ohatra ka tena izay ny lalana tiany mandeha mandalina ny hébreu, izay teny masina voalohany indrindra nanamboarana an'izao tontolo izao. Satria anatin'izao tontolo izao ny fanamboarana dia atao hoe Bereshit bara Elohim, izay ny teny voalohany, ary izy teny hébreu fa tsy teny gasy, tsy teny sinoa. Averiko ihany tsy midika hoe diso zany ireny, fa rehefa te hiverina amin'ny antsoina hoe loharano nandohan'ny teny dia teny hébreu no fantatra fa ino no namoahana ny antsoina hoe teny voalohany teny Elohim. Dia manasa foana zany izay rehetra izay no dikany hoe manasa antsika ho an'izay liana mianatra teny hébreu, satria ihany no ahitana zava-miafina ary be zavatra varavarana be dia be afaka sokafana azahoana amin'ny mety hoe fampianarana azontsika hatramin'izay fa avy amin'ny dika teny. Mety hoe fahazahoan'ilay olona nandika azy no azontsika fa tsy ilay hevitra tena tian'ilay teny tamin'ny nandohany amin'ny teny hébreu. Dia hoy izy ولأبديل بين كودش وبين أخول وبين تأتامي وبين تأو. Any amin'ny antsoina hoe vaikra iodiody izy izany misy toko milaza ohatran'izao. Anavaka ny masina sy ny ataontsika hoe tsisy hasina, khol. Kodesh zany masina, dia khol ohatran'ny hoe andro andavanandro. Zavatra tsotra sy ny anankiray zavatra natokana. Satria hasina koa dikan'izany hasina zany zavatra masina zany kedusha izy amin'ny teny hébreu, fa kedusha koa midika hoe natokana, voatokana. Zay mahatonga koa hoe ny tokantrano zany tonga dia fantatra amin'ny teny gasy, ary zay mahatonga hoe teny gasy zany mifandray amin'ny teny hébreu, satria manino rehefa mitentsika hoe tokantrano tena tafiditra ao anatiny hoe hasina zany, satria ny dikany kedusha amin'ny teny hébreu sady masina, hasina no voatokana. Trano anankiray mbola tsy natokana tsy afaka petrahan'ny hasina. Rehefa natokana ilay izy, ary zay ilay fomba antsika malagasy, ary ao anatin'ny Torah koa misy an'izay hoe chalukatabayt, raha ohatra ka nanamboatra trano tsy mahazo mipetraka ao anatin'ny trano io raha tsy nanao ny antsoina hoe chalukatabayt. Ny dikan'izany chalukatabayt dikan'izay natokana ilay trano izay ny olona vao afaka miditra ao ary miaina ao. Izany koa fomba malagasy, rehefa navita trano dia misy fomba amam-panao atao tanterahana miantso ny fianakaviana, miantso ny manodidina hoe ity ilay trano fa ho angataka tso-drano. Tahaka an'izay misy ao anatin'ny Torah, mangataka tso-drano avy amin'izy, avy amin'ireo ray aman-dreny sy razambe, avy amin'ny Hashem, Zanahary, ary
nasan'ny olona hiara sakafo ametraka ny ampiseho an'ny olona rehetrarehetra manodidina sy ny fianakaviana fa io tompony io trano io zany dia ho atokana tokantrano dikan'izay ho lasa masina. Zay zany ny temiko voalohany mahatonga ny teny hoe misy fandraisany tsara ny hebreo sy teny hebreo sy teny malagasy indrindra ao amin'ny dikany semantika hozy izy ny vahiny teny vahiny semantikany izy natokana ilay trano dikan'izay misy hasina ny tokony ho hita ao hita-taratra ao. Ohatra zany trano anankiray tsy natokana na misy olona mipetraka ao dia dikan'izay ny olona rehetrarehetra miditra trano zany afaka miditra izy afaka mivoaka satria tsisy tompony. Ny zavatra tsisy tompony natsoina hoe hol na mifanohitra amin'ny natsoina hoe zavatra natokana tsisy tompony dia samy afaka miditra ao na iza na ara-bata na ara-panahy miditra ao amin'ny toerana io. Fa rehefa natokana izy fantatra zany fa misy tompony. Zay ny dikany hoe hasina. Zay zany définition ny famaritana voalohany amin'ny antsoina hoe hasina zavatra misy tompony natokana tokantrano. Dia hozy izy manavaka ny zavatra natokana sy ny zavatra tsisy tompony zany ary manavaka koa ny zavatra maloto sy ny zavatra madio. Eto ilay izy asehoko antsika fotsiny ilay izy hoe hozy izy ny amin'ny teny frantsay chemini 10 hozy izy. Ty lalàna ty mikasika ny zanaky taranaky Aharona pretra Cohen ary Vaidaber Hashem elni Aharon le mort ary Hashem hozy izy dia niteny tamin'ny Aharon ary nilaza ohatran'izao Yain veshechar ala tishte ata uvanecha itecha he tsy nisotro na divay na rano mahery toka ianao sy ny taranakao rehefa hiditra ao anatin'ilay tranolay satria mba tsy ho faty anareo. Io izy zany dia lalàna mandrakizay ho anareo sy ny taranakareo. Zay lalàna anankiray ho an'ny antsoina hoe taranaka ny Aharon, taranaka Cohen. Allô, ao ve maheno ve sa tsy maheno ohatrany misy olana kely ny connexion. Allô. Ay, mandeha. Okay. Ny Cohen zany fantatra fa raha vao hiditra anao ny asany ao anatin'ilay tranolay misy hasina indrindra natokana misy tompony dia tsy mahazo misotro divay na rano mahery na toka. Dia zao izy izy. Afin de pouvoir distinguer entre le sacré satria io izy no azahoany anavaka ny zavatra voatokana na masina sy ny zavatra tsy natokana na tsisy hasina. Ben hakodesh ou ben hachol ary ny manokana ny zavatra maloto tame sy ny zavatra tahor. Eto zany io toko io zany milaza ohatran'izao hoe raha ohatra ka te hanavaka avita manavaka ny zavatra natokana, zavatra misy hasina sy ny zavatra tsy natokana tsisy tompony tsy manana ny hasina zany na te afantatra hoe manana hery hanavaka ny zavatra masina sy ny zavatra madio sy zavatra maloto dia zay taranaka Cohen, taranaka pretra rehetrarehetra fady ihany ny misotro toka na misotro divay alohan'ny anaovany asa ao anatin'ny tranolay. Satria zany raha ohatra ka zay ny zavatra teneniny dia ny zavatra voalohany azo raisina anatin'izay fampianarana zay raha ohatra ka tsy hanao asa misy hasina ka tokony tandremana ny fisotroana divay na fisotroana toka satria io no azahoana manjary mifangaro ny zavatra anankiroa tokony tsy hifangaro. Araka ny fantatsika fa ny loto ao anatin'ny Torah dia vokatry ny zavatra anankiroa tokony tsy mifangaro fa nafangaroana. Raha ohatra ka ireo zavatra anankiroa eo tsy mifangaro dia izy roa samy madio. Fa rehefa izy roa no natambatra dia lasa maloto.
zay le tamesy tahôra, ary rehefa maloto le zavatra dia tsisy zany ny hasina. Fa ho avy amin'izay tsika, aloha manamboatra tsikelikely. Eo izy. Ny raha zao amin'izay zany ny fanazavany Ben Israel. Ny khali beseda dishmaya. Ha le Havdalah Asher ben Hakodesh ou ben Achol ou le Havdalah Asher ben Tamir ou ben Taor. Qui Matsinu Bezoar Hakadosh Parashat Bereshit Dafnun des Zivug Ha'adam Im Ishto Belel Tevila Kemo Zivug Lel Shabbat Sheyesh Bo Zivug Elion. Mandeha aingana tokoa ny olon-kendry rehefa manoratra an'io. Inona ny zavatra teneniny? Fantaro izy fa ao anatin'ity toko vakitsika ity, ny Torah dia manavaka ny hasina na zavatra natokana sy zavatra tsisy tompony, khol, ary zavatra maloto sy zavatra madio. Ao anatin'ny Zohar Hakadosh, ny bokin'ny Zohar izy nanorana io, Rabbi Shimon Bar Yochai Tanaim olon-dehibe tamin'ny andron'ny tempolo, miaraka tamin'ireo olona rehetrarehetra olon-dehibe tamin'izany andro zany, feno fahendrena, ary izy no nandalina ny tsiambaratelo miafina ao ambadikareo fampianarana ny Torah voasoratra. Ao anatin'io boky io izy misy zavatra nazavaina ohatran'izao hoe ny zivog Adam im ishto, ny tonga dia resahana izy ny firaisan'ny mpivady ozy izy dia Belel Tevila. Rehefa manao ny firaisana fanampanambadiana io zany le firaisan'ny mpivady amin'ny andro alina ao aorianan'ny Tevila, ao aorianan'ilay nanaovan'ilay vehivavy mikve na nidio izy. Satria araka ny fantatsika ao anisan'ny fitazomana ny fahamasinana sy ny fahadiovana ao anatin'ny tokantrano dia ny antsoina hoe Tevila na mikve, ny fandiovana, midio. Zany koa fomba gasy. Ny fomba taloha ohatran'izao rehefa maloto ny olona anankiray ara-batana na ara-panahy na hoe te hifandray amin'ny tontolo ara-panahy, fantatra fa tontolo ara-panahy betsaka misy hasina ka tsy maintsy manomboka amin'ny antsoina hoe midio le olona raha ohatra ka te hifandray amin'ny tontolo ara-panahy. Dikan'izay mampiasa rano, maka rano dia tobasana amin'ny rano na makany amin'ny loharano velona, izay mihitsy ho teneniny avy eo, mitsoboka ao anatin'io rano io dia mivoaka anao zany nanao an'ilay fandio, midio anao tamin'ny rano. Dia izay hoy izy teneniny hoe rehefa vita zany ny fadimbolona an'ilay vehivavy ka ohatran'izao ilay lalàna hoe ny vehivavy rehefa misy fadimbolana tsy mahazo mifandray amin'ny vadiny, manana ny seza manokana ho azy izy, manana ny sotro, ny vilia, ny verany sy ny sisa, ary rehefa mitsahatra ny iray rà tsy milatsaka intsony dia manomboka amin'ny andro iny manisa 7 andro aoriana. Dia alohany andeha hitsoboka anaty rano satria hidio amin'izay, satria mandritra an'izany fotoana izany zany misy ny loto ao anatin'ilay vatan'ilay vehivavy. Dia tsy maintsy midio izy, midio any amin'ny rano izy dia arivan'iny ny andron'ny diovan'iny izy dia azo izay vao afaka misy antsoina hoe zivogy, firaisana amin'ny vadiny. Dia io firaisana amin'ny vadiny io izy amin'ny rehefa mivoaka avy amin'izay ao aorianan'izay dio izay izy le vehivavy dia zivogy lel Shabbat, tahaka ny hasina ataon'ny mpivady, mahatratra an'ilay hasina amin'ny firaisana rehefa atao mandritra ny Shabbat. Lel Shabbat sheyesh bo zivug elion, satria amin'io andro natsoina hoe Shabbat io izy rehefa misy ny antsoina hoe zivug. Fantatsika izany zao fa zivug dia hoe firaisana, misy ny antsoina hoe firaisana zivug dia firaisana avo dia avo amin'ny dingana ara-panahy no mitranga ao anatin'ny vanim-potoana antsoina hoe Shabbat. Dikan'izay raha vao vanim-potoana ao velan'ny Shabbat dia ilay firaisana natao tsy avo be amin'ny dingana ara-panahy fa latsaka. Satria tsy ao anatin'ny Shabbat. Shabbat anisan'ny andro natokana ho an'ny Israel. Natokana ho an'ny Israel. Dikan'izay misy tompony ilay andro antsoina hoe Shabbat. Izay manaja azy no tompon'ny Shabbat. Dia amin'io andro io anefa ilay fomba fifandraisan'ny lasy vavy io tena avo be, ary eo no azahoana mpampidina fanahy
avy dia avo ary ankizy teraka ao anatin'izany jivoky zany dia ankizy feno fahendrena, mora kely no mitantana azy ary feno fahendrena ary miakatra lasa manana hery izy hiadivana amin'ny antsoina hoe hetser ara. Ao ankoatran'izay zany raha ohatra ka jerena, tsy hoe jerena fa tsy izany tena izay fa zavatra ianarantsika izao ilay izy. Benisray zany teny ary ny fahendrena taloha koa ohatran'izay raha vao miahona ao ivelan'izay vanim-potoana izay sabata izay dia afaka mampidina fanahy koa ilay olona raha ohatra ka misy ny antsoina hoe zivoky firaisana. Fa ilay fanahy midinao zany tsy tahaka an'ilay amin'ny sabata. Dikan'izay ilay ankizy sarotra tenenina, mety hoe manana ny toetrany somary maditra, tsy afaka tsy hoe baikona fa tsy afaka tenenina omena torohevitra fa manohitra foana. Izany rehetrarehetra izany zany sy mifambara fa misy zavatra tokony farafahakeliny fantatra fa tsy tao amin'ny sabata zany no nanaovana ny ankizy fa tao ivelan'ny sabata araky ny fampianaran'ny Mekoubalina Ben Ishraï, ny olona antsoina hoe mianatra ny sodin'ny Torah miaina amin'ny Torah miaraka amin'ny tsiambaratelon'ny Torah, ny firaisan'ny mpivady sabata alina foana io tsy maraina, tsy azo atao ny amin'izay dingana zay zany tenenina fa tsy ny olo rehetrarehetra fa ny ho an'ny olona antsoina hoe olon-kendry tsy manao firaisana andro zany, andro mazava fa amin'ny andro alina any antsasak'alina ao aorianan'ny antsasak'alina mihitsy vao misy antsoina hoe zivoky. Sabata, Rosh Chodesh, voalohan'ny volana. Eo mitovy ireo andro fety dia io misy anankiray koa rehefa avy dio ilay vehivavy tao aorianan'ny andro fatim-bolana dia any koa no afaka anaovana io firaisana io. Ankoatran'izay tonga dia miteny ny olon-kendry raha izay nataonao dia izy amin'ny aretsy anao, iny dikany hoe amin'ny aretsy olona la tsotra. Dia ilay fanahy ampidianao zany tsy fanahy avo fa fanahy tsotra. Averiko any izy tsy fitsarana zao fa fianarana zava-misy no resahana fa tsy hoe hitsarana olona. Mianatra antsika amin'izay manaraka fantatra hoe inona zany no tiako natao, inona ny tanjona ho ataoko rehefa misy atao hoe firaisana. Dia tanjona ataoko hoe ampidina fanahy avy amin'ny toerana avo sa ampidina fanahy olona tsotra ataontsika hoe ambany. Dia dikan'izay rehefa araky ny safidintsika amin'izay fotoana izay fantatra manome lalana ny olon-kendry raha ohatra izay any amin'ny dingana avo tianao dia misy fotoana fanaovana azy, misy fomba fanaovana azy. Ny fanaovana azy tandremo latsaka ao anatin'ny hoe fafinaretana ara-nofo fa asa no ataonao ao, misy fifantohana ao, misy hasina ao, zavatra avo be zany firaisan'ny lahy sy vavy zany. Rehefa izay no azo dia hitanao fa ilay zaza rehefa mivoaka avy ao, zaza mora tezaina, manana hasina, manana fahendrena ary marani-tsaina ary feno fahalalana. Tsy hoe feno fa manana hery maka ny fahalalana rehetrarehetra. Fa raha ohatra kosa hoe safidin'ny mpivady zay hoe eny izay mbola hafa antsika mbola tsy any, tsisy olana fa mila fantarina koa iny zany zavatra ho azo. Ilay fanahy midinao zany fanahy tsotra. Io fanahy tsotra io mila omena fitaovana bebe kokoa izy azahoany miady eto amin'izao tontolo izao hoe tsy ho lasaka anatin'ny fakam-panahy. Manana hery izy tsy enjera. Tsy maintsy zaraina zany dikan'izay fitaizana azy mety tsy hoe mety ho sarotsarotra kokoa. Mila finiavana amin'ny ray aman-dreny betsaka kokoa izy zay vao afaka ataontsika hoe manamboatra tezaina lasa olona vanona, olona azo manana fahendrena. Izay ilay tanjona antsoina hoe zivoky ao anatin'ny Torah ary izay koa nefa ny fahendren'ny olona tany aloha. Izay tazana. Dia izay zany ny tenenina eto hoe io zavatra io ny hasina azo avy amin'ilay vanim-potoana hoe vitan'ny fidion'ny vehivavy aorianan'ny fatim-bolana dia mitovy amin'ny hahavon'ilay firaisana amin'ny sabata. Dia hoy izy ahianatra mindana raha ohatra ka tianao dinihana tsara zay dia ndana makany amin'ny Zohara, Bereshit, Daf Nun ao amin'ny bokin'ny Zohara anatin'ny parasha Bereshit Genezy ary pejy 50. Ndana makany izy raha ohatra ka tia handalina. Fa tohiziny ny fanazavana. Ve adava yefale hihi akol shabat. Izy misy fanontaniana nefa izy Ben Ishraï fa nefa zany zavatra tenenin'ny Zohara zany ohatrany hoe mahagaga. Satria fantatra fa sabata tsy mitovy amin'ny andro andavanandro, misy hasina izy. Ka raha ohatra ka ilay vehivavy izy mitsahatra ao ampovoan'ny andavanandro ilay fadim-bolana
dia niditra zany izy tao amin'ny mikve nefa mbola tsy sabata dia ahoana zany hoe mitovy hasina amin'ny sabata nefa io andro tsotra andro tsy natokana zay le fanontaniany Beny Israel ohatran'ny somary sarotra ozy izy ny zavatra zany ohatran'ny hoe mahafinaritra ohatran'ny manome fisainana fomba fisainana fafa ka zao ozy izy zany le zavatra teneniny am'zay ata'am ou miforasha be'ar azoar mishmor ish ve'ishto yemeni da keraoui benit rahku be nevadlu ze mize karaoui kefi alacha amorim banida az aliede ze aklipa terachek vetevadel min sitra de kdusha ve'arechoka ve'avdala gemura eto izy nanome an'ilay tsambaratelo lehibe dia lehibe fataro izy izy ny andro tsotra andavanandro izy izy dia ho atratra ny hasin'ilay andro atroina hoe sabata raha ohatra ka ilay mpivady dia nananja amin'ny atsipiriana ary tena nitandrina amin'ilay lalàna mikasika ny antsoina hoe nida fadimbolana raha ohatra ozy izy nitrahko niala lavitra amin'ny ataontsika hoe nitandrina zany reo tena nitandrina tsara amin'ilay hoe rehefa tonga ny vadimbolana vadiko dia tena aleontsika misaraka ara-batana fa tsy hoe araka ny fanambadiana misaraka hoe manomboka zao zany satria anao mitondra ny antsoina hoe tomatimety loto vokatry ny fahafatesana satria le ovule ao anatin'ny kibo zany tsy lasa akizy dia maty izy dia fahafatesana zay manome loto ara-batana sy ara-panahy manodidina azy ka raha ohatra ozy izy ka tena haitsika nitandrina an'izany hoe ao fa tafiditra anatin'ny fadimbolana anao dia sarana daholo ny zavatra rehetra ny fandriana mizara roa tsy miara-matory rehefa mipetraka izy iny seza iny dia natokana ho azy mandritra an'izany fotoana zany misakafo izy tsy hohanina le sakafo hohanina satria manjary misy an'izay mahafantatra an'izay foana hoe te ampisaraka zay ny tanjony eto izy rehefa tena tiany zany hoe tsy ampifangaro tadiditsika foana le définition ny fitsipika antsoina hoe hasina na ny loto zavatra anankiroa zay tokony zay tsara ny izy roa fa rehefa izy roa no atambatra manjary lasa maloto ny fitambaran'ny zavatra anankiroa tsy tokony mifangaro dia zay zany tanjony eto izy raha ohatra ka tena tazomy ireo mpivady ireo le tsy te hifangaro fantany fa misy hasina aty dia hasina aty koa misy loto raha azontsika le définition teo dikan'izay ny loto rehefa tena loto rery fotsiny tsara io atsika mbola tsy any aloha satria mety mampivadika totoa zay zavatra zay fa mbola tsy zao ianarana zay raha ohatra ka misy fotoana fa le izy manokana aty tsara izy ihany tsara ny loto aty tsara ny fadiovana aty tsara fa rehefa izy roa no atambatra ny fitambaran'izy roa no manome loto ratsy indrindra nome loto teto zay no antsoina hoe tomo ka ohatra ka haitsika ozy izy no manavaka tsara le havdil zay mize ty manavaka ny reto roa reto tahaka ny lalàna kefi alachot emorim benida ireo lalàna mikasika ny fadimbolana rehetrarehetra aliedeze aklipa dia rehefa batao ozy izy zay zavatra zay tsy le tsambaratelo dia manome anao hery na tsy izay mihitsy manome an'le clipa inona le hery izay mivoaka avy amin'le loto mivoaka avy amin'ny toerana tsy natokana zay no antsoina hoe clipa io clipa io mihitsy no hiataka aminao koa satria anao nanao an'le ezaka tsy ampifangaro an'le tontolo anankiroa dia le hery manosika anao no anambatra azy izy mihitsy no hiala lavitra aminao tsy haiko hoe mazava ve zay zavatra zay sao dia sa misy fanontaniana aloha Rabi Yehoshua mazava ve zay zavatra zay azadia fotsiny naactiver micro satria ohatrany tsy hainy izy teo allo mirava izy raha tasela mazava tsara ny fanazavana dikan'izay zany
raha ohatra ka te hiady ny zavatra antsoina hoe clipa na ireo hery avy any amin'ny tontolo tsisy hasiny zay manosika atsika na manafotoana atsika mba ho enjera satria zay ny tanjony rehefa mienjera mantsika dia raraka daholo ny hazavana ary ireo no maka ny hazavana ny antsoina hoe clipa. Ny tanjona zany raha ohatra ka te hiady amin'ny clipa tsika, hiady amin'izany hery amingana atsika zany, voalohany tsika no mila mampiseho hoe tsy hameko hery izy hanafotoana ahoana ny anaovana izay raha ohatra ka tiany zany ny tanjony hoe tanjon'ny clipa hoe anao ampifangaro zavatra anankiroa tokony tsy mifangaro dia tsika mihitsy no miteny za tsy hanao an'izany fa misy lalàna napetraky ireo olon-keny sy ao anatin'ny Torah milaza hoe tia azo atao ty tsy azo atao, tia kashera ty tsy kashera, tia madio ty maloto, ty misy hasiny ty tsisy hasiny. Zany lalàna rehetrarehetra zay no apetraka eo amin'ny fiainako. Tsy ho hisy hery zany le zava-misy te hanafotoana atsika antsoina hoe clipa. Zay ozy alideze a clipa titre araiky miataka aminao mihitsy ara le clipa satria hitany anao fa manana hery mampisaraka ny zavatra anankiroa tokony tsy mifangaro. Mino asitra de tosha ary tsy afaka mifandraisony izy zany amin'ny ilany misy hasiny ary miataka lavitra ary tonga dia misaraka tanteraka aminao ny clipa amin'izay fotoana zay. Raha ohatra ka tena azontsika zay, ina zany dikan'izay raha ohatra ka te hitazona, te ho adio foana atsika, ara-panahy tsika zao aloha miresaka fa mifandray amin'ny ara-batana zay, fa raha ohatra ka te hitazona ny fahadiovana zany tsika dia inona ny zavatra tandremana voalohany? Ny fady. Satria rehefa fantatra ny dikan'ny fady, mitzva lota ase, fady. Matoa ny olon-kendry nametraka sy ny Torah nametraka hoe zao ny tsy azo atao satria rehefa dikana ny fady dia inona ny zavatra mitranga? Ny zavatra madio sy zavatra maloto no atambatra. Zany ny antsoina hoe fady. Ny fady rehefa dikana sanatrian'izany mitondra inona? Loto. Zay mahatonga ny feno fady ny kolotsaina afrikanina. Tsy niandry ny Torah, tsy niandry ny baiboly noentina taty aoriana fa hatramin'izay efa fantatsika zany satria misy dingana ara-panahy efa tratran'ireo ray aman-dreny tany aloha. Mahafantatra an'izany fomba fisainana zany, feno fahendrena zany hoe ny zavatra anankiroa tokony tsy fangaro dia tandremana tsy atao. Dia rehefa azony zareo zay dia mametraka fady zareo ho amin'ny taranaka hoe ty fady ty raha ohatra ka dikana dia fantaro fa ty sy ty no mitambatra dia manome loto. Misy loto ao aminao tsy afaka mipetraka ao anatinao ny antsoina hoe fahamasinana, ny hasina. Fitandremana ny fady. Satria inona ny resantsika teo moa? Efa tonga ny fadim-bolana. Io fadim-bolana io mantsy zao ataontsika misehatra ankapobeny Madagasikara, vitsina ny olona mitandrina an'izany. Satria tsy nampianarina mihitsy ary zay mihitsy ary no nasorina tao amin'ny kolotsaina hoe fadim-bolana zany rehefa milatsaka fotsiny tsy manova ny inona eo amin'ny fiainana. Nefa io zavatra io no tena manintona natsoina hoe loto ao anatin'ny inona? Tokantrano. Zay mahatonga an'ilay izy miresaka ato ben Israel ao anatin'ny tokantrano tokony hoe trano voatokana araka ny anarantsika, tokana zany kedosha, misy hasiny. Ka raha ohatra ka misy zavatra maloto izay miverimberina isam-bolana, zao ny fomba taloha, fomba ny Israelina hita taloha ary ny foko nigeriana izay mahafantatra fa Israelita zareo hatramin'izao mbola mitazona an'izany fomba zany. Rehefa tonga ny fadim-bolana ny vehivavy any amin'izareo, tsy mipetraka ao an-trano ny vehivavy fa misy toerana natokana ho an'ny vehivavy rehefa tonga ny fadim-bolana. Tsy miditra ao amin'ny tokantrano. Zany dingana avo be amin'ny fahalalana amin'ny antsoina hoe fahadiovana ny tokantrano. Tsika amin'izao tsy miaina anatin'izany, tsika lavitra be an'izany. Satria na ny resaka fadim-bolana ao anatin'ny fitendrena napetrak'ireo mpanjanaka, tsy raraina intsony zany. Tsika raha mba nanana an'izany hoe hatramin'izao mba misy manaja, misy mizaka ny manaja hoe rehefa misy toerana misy hasina, doany na trano mena sy ny sisa dia indraindray misy olona miteny hoe ny vehivavy n'ankamaroany tena marina. N'ankamaroany miteny hoe ny vehivavy fadim-bolana mba
mangataka anareo tsy miditra amin'ny lapan'ny tanàna, lapan'ny mpanjaka, toerana misy hasina. Fa maninona zany aveza zany satria fantatsika zao zavatra vakiana amin'ny teny hébreu zao fomba tenenin'i Ben Israël zao ao anatin'ny kolotsainantsika zany hoe tsy afangaro ny zavatra anankiroa, ty hasina ty ny ataontsika toerana tsisy hasina. Raha afangaro iny dia manjary vao may simba ny hasina. Misy toerana fady vehivavy misy fadim-bolana ary teny gasy le izy fadimbolana tonga dia voateny ao anatin'le anarany antsoina hoe nida izy amin'ny teny hébreu dikan'izy amin'ny teny gasy fadimbolana tazomy le fady satria io ao anatin'ny volana anankiray vehivavy anankiray tafiditra ao anatin'izany fady zany inona avy ireo fady zay no mila averina tsikelikely zay le lalàna tenenin'i Ben Israël eto raha ohatra ka raha voatazon'ireo mpivady ireo izy ireo fady mikasika ny lalàna nida dia manana hery ary tsy omeny hery mihitsy ny klipa le hery tiany ampianjeran zareo anao an'izany tanjony zany fa tena miataka aminao mihitsy ara io hery tiany hakan'ny hazavanao io miala aminao izy satria hitany fa anao tsy latsaka anatin'le tsy latsaka manaja ny fady tsy mandika fady. Tsika zany fa Ben Israël zao mianatra boky hébreu fa nefa miresaka tsara ny fomba afrikana, miresaka tsara ao anatin'izay mihitsy ny fomba malagasy. Dia io no mila averina ao anatin'ny tokantrano ary io no mila tandremana indrindra ao anatin'ny toerana antsoina hoe tokantrano, toerana tokony misy hasina. Raha ohatra ka misy possibilité, raha ohatra ka misy zany hoe misy toerana natokana ho an'ny vehivavy ao anatin'ny trano anankiray ohatra satria mbola tsika mantsy zao mbola tsy hanendry dingana hoe tena misy toerana anankiray tena miala mihitsy miala amin'le tena marina rehefa tena mandeha amin'ny foko nigériana Igbo tena miala amin'ny tanàna le olona le vehivavy fantany ary tsy tenenina zareo hoe tandrema reo vehivavy tonga dia fantan'le vehivavy amin'ny fahendrena sy ny fahamotinana ananan'le vehivavy tsy hiteny izy tsy hitabataba hoe manana tonga mivadimbolona satria misy koa ny antsoina hoe tsy nioty endrika mendrika misy hono zany fahamotinana amin'izay fihetsika zay fantany izy tsy mila miteny amin'izy fa tonga dia lasa izy zany dia mandeha rery fantany fa te hanaja an'ilay hasina anatin'ny tokantranony izy hasina ao anatin'ny toerana le tanàna izy dia mifantany hoe aty zany misy toerana natokana ho an'zareo dia lasa izy fa ho amintsika zao zany satria tsy manana an'izany tsika zao fa mbola hoe very mantsy le fahendrena dia farafakely ao foana zany ao anatin'ny tokantrano na hoe misy toerana anankiray atokana ho an'ny vehivavy raha ohatra ka ekeny ary azony tsara le izy ary aveo koa tsisy olona azo terena ny fanaovana alaha ny fiainana ny antsoina hoe tora tsy amin'ny hoe terena le olona fa le olona no mahazo satria nisy nanazava raha ohatra zany hoe te hanazava an'izay ny loha tokantrano amin'ny vadiny tsy tonga dia miteny hoe zay ny lalàna dia zao natao manomboka an'io zany tsy ohatran'izay ny fampianaran'ny olon-kendry fa hoe avitsika hianatra n'ity zavatra ty dia azavako aminao le izy raha azonao le lanjan'le fampianarana sy le lanjan'le fady napetrak'ireo olon-kendry dia ianao no tokony fantatrao zany inona ny tokony atao ary amin'izay fotoana izay satria azon'le vehivavy le zavatra ary tia mitazomina ny hasiny tokantrano dia izy mihitsy ara no anaovan'le lalàna fa tsy anao no maniry azy. Zay no fomba fampianarana ao anatin'ny fahendrena fa tsy hoe ao anatin'ny hoe tia ny lalàna dia zay dia terenao le olona nefa tsy azony akory le zavatra atao zany no mahatonga ny olona mandika lalàna satria voalohany tsy azony le lalàna ary tsy hitany dikany tsy hitany ny tombotsoa ao anatiny satria tsy nampianarina izy. Dia ozy izy ahoana ozy izy nahatonga an'izany hoe rehefa anao zany manaja an'le fady dia tsy manana hery koa zany le zava-misy hoe te hakan'ny hazavanao mida kenegedy mida satria izay nataonao zay ataonao izy zany no mivaly aminao raha ohatra ka adikako amin'ny hevitrany hoe mida kenegedy mida raha ohatra anao manana hery tsy latsaka anatin'ny loto dia io loto io tsy ho avy aminao satria zavatra ataonao no miverina aminao ny zavatra nafafy ihany no
ohabolana gasy arabe Yehoshua izy zao zany miantso anao iny moa le ohabolana hoe zay nafafy ihany no tsinjovina sady zay moa le izy bezatra zay nafafy ihany no jinjaina izy raha tsasy toda raha zay le hoe nimbadiky ny minda raha ohatra zany ianao nanome hery ao anatin'ny zavatra nafafinao dia manana hery koa le anao rehefa hiady amin'izay zavatra dia tohizana amin'izay dia ozy izy وكما دي توم آتا إيشا مفدلة ميتا أراتو شليش كان كليبات شي إيخول تفدال من هكودش لعلما نانو فابتو فيزنكو بنيش خي وزيز تاكن لي لوت زي تونغا وام لي فيفاف ريفا تونغا نفاد مبولا نوزيز ريفا نتوكن nisaranao izy am'le hasina zay hoentin'le lehilahy satria le lehilahy matoa le lehilahy misy hasina satria voalohany indrindra izy koa zany nidio ary indrindra mianatra Torah ary fianarana Torah mampidina zavana feno hasina dia ozy izy satria fantatrareo ozy izy tsy ny mitazona an'le mampisaraka an'le hoe eto rehefa maloto dia aty dia rehefa misy anankiray misy hasina dia aty dia tsy ampifangaro dia tahaka an'izay koa izy zany ny andro tsotra eo anatrehan'ny sabata ny andro tsotra ny olona rehetra miasa ataontsika hoe miasa tany fa ny sabata tsy miasa ny andro tsotra ny hasina ny dingana ny hasina ambanimbany fa amin'ny sabata izy avo be dikan'izay koa zany ilaina ny mampisaraka ny sabata sy ny andro andavanandro zay no mahatonga ny rehefa miditra sabata tsika dia manao kabalatry sabata mandray andro sabata misy vavaka atao hoe manomboka eto hiditra anatin'ny vanim-potoana antsoina hoe sabata tsy mitovy amin'ny andro enina teo aloha ary rehefa misaraka amin'ny sabata koa hoe hiverina niditra amin'ny andro tsotra indray tsika dia misy ny antsoina hoe avdala ina dikany avdala fisarahana mampisaraka hitantsika fa ny zavatra rehetra ataon'ny Israelina zany dia fantatry ny hoe inona ny zavatra tokony tsy hifangaro zay ny antsoina hoe Israelina na olona manana dingana Israelina ny olona mahafantatra hoe ty sy ty tsy tokony ampifangaroana avaizana azahoana an'izay satria manana lalàna napetraky ireo ray aman-dreny sy razabesy ao anatin'ny Torah hoe ty no azonao atao ty no tsy azonao atao ty no azonao hohanina ty no tsy azonao hohanina maninona anatin'ny fomba fihinana koa satria ny azonao hohanina ozy izy dia ireo biby madio ny tokony tsy hohaninao ireo biby maloto ao anatin'ny Torah mahita an'ilay hoe biby maloto anisan'izay ny kisoa ao anatin'ny fomba malagasy feno ny toerana feno hasina zay fady kisoa fa maninona mitovy ihany ilay zavatra resahana feno ny olona rehefa miakatra amin'ny dingana ara-panahy amin'ny tontolo malagasy tsy mihinana amalina fa maninona ny amalina tsy azo hohanina sy ireo ataontsika hoe fruits de mer sy ny sisa satria amalina araky ny voasoratra anatin'ny Torah misy vombony fa tsisy kirany nefa ny trondro madio ozy izy ny Torah dia tsy maintsy mahitanao vombony sy kirany izy roa raha voaray amin'ireo ozy izy mitsisy tsy azonao hohanina satria biby maloto tsy hoe biby trondro tsy azonao hohanina satria maloto zany rehetra zany fa maninona feno lalàna dikan'izay zany zavatra anankiray mila ampiana koa amin'ny antsoina hoe hasina hitantsika fa ny hasina dia zavatra natokana voatokana misy tompony ny hasina koa tsy maintsy tonga miaraka amin'ny lalàna miaraka amin'ny lalàna ny fitazomana ny hasina ny lalàna inona ny atao hoe lalàna dia ataontsika hoe cadre ohatra hoe fototra na fetra apetraka hitazomana ny hasina ao anatin'ireo fetra napetraka ireo dia misy ny azo atao dia misy ny tsy azo atao misy ny fomba misy ny fady misy ny mitzvot ase ozy izy ny teny amin'ireo na didy positif dia misy ny didy négatif aza ny antsoina hoe fady mitovy dia mitovy ny
firafitry ny ao anatin'ny Tora sy ny firafitry ny kolotsaina malagasy. Zay zao miresaka tsonkaina malagasy fa fataro mety fatatsika fa ny kolotsaina afrikanina efa mitentsika amin'ny continent africaine tsy maintsy misy ny fomba, tsy maintsy misy ny fady. Tsisy kolotsaina tsy manana an'izany hoe fomba sy fady zany tsisy an'izany. Hoe tsisy fa tonga de miaina tahaka an'izao. Na any France na any Chine na aiza hoe misy foana zany zavatra satria fanomezana fototra, fanomezana azon-damosina ny fiainan'ny vahoaka anankiray ny antsoina hoe lalàna. Raha tsisy ny lalàna dia korotana ary tsisy endrika ilay firenena na ilay olona na ilay vahoaka. Dia hozy izy, dia eto zany izy mampitambatra na mampitovy amin'ilay fomba fihetsika amin'ny fadimbolana sy ny hasina ny sabata sy ny andro tsotra. Vealkena biskhut ze azka asher titaar aisha betvilat karaoui vetedabek bebaala sheudi buk tahor betahor azaka dosh baruchu بخزدو مئير لهم بشورشم أئرا גדולה של חיבור וזיווג עליון של הספירות במדרגה של שבת קודש בשורשם דווקא. זהו זיז. ראו אותה זן כלבביו נביתן תנדנה. Reo lalàna, reo fady mandritra n'ireo vanim-potoana nisy fadimbolana ary indrindrandrindra rehefa nitsahatra ny vitany ny fomba fanisana ilay fitoandro aorianan'ny fitsaran'ny ra ka nitsoboka anaty rano izy ka nidio amin'izay fotoana izay izy rehefa miray amin'ny vadiny izy izay ny vadiny koa izy tahor betahor satria ny vadiny koa izy zany madio ina dikan'izay tsy ilay vehivavy rery ihany no tokony midio fa ny lehilahy koa tsy maintsy midio. Ary izy roa zany niakatra fadiovana avo be amin'ny io vanim-potoana io dia na sabata zany io andro io na tsy sabata satria ireo nahavita nitandrina an'izay ilay firaisana atao amin'izany andro zany izy akadosh baruchu bechazdo avy amin'ny famindram-po sy fitiavana akadosh baruchu zanahary an'ireo olona ireo izay nitandrina an'izany izy dia omeny hazavana avo be izay mifototra n'izany hazavana zany izy dia lehibe, hazavana lehibe avy aiza avy amin'ny sabata. Tahaka ny sabata hozy izy io andro io, aza mieritreritra anao ohatra hoe raisy kosa ilay izy hoe ohatra hoe tamin'ny latsinainy zany nitsahatra ilay zavatra dia latsinainy ilay olona no ilay vehivavy no nidio. Fatary fa tsy latsinainy intsony io fa io latsinainy io amin'izay fotoana izay rehefa averiko ihany rehefa nitandrina ny fady ary nidio tao aorianan'ilay fito andro dia ilay lehilahy koa nidio ary samy madio izy ireo ara-batana sy ara-panahy. Rehefa misy ny firaisanao dia akadosh baruchu misy maka ny hazavany sabata dia hoentiny amin'ny latsinainy. Zay ilay kôdy ato. Zay mahatonga ny Zohara hozy izy ilay bokin'ny Rabbi Shimon bar Yochai ilay manazava ny tsiambaratelo milaza hoe tahaka ny sabata hozy izy io andro rehefa vita ny efa nidio ilay vehivavy aorianan'ny fadimbolana dia any zany azon'ny mpivaly atao ny manao ihod satria nitanjona averiko ihany ny ihod zany zavatra farany masina indrindra ilay firaisana fa io zavatra io tsy hoe amin'ilay fafinaretana nitondrana azy. Raha vao ny fafinaretana mitondra an'io fantatra tonga dia fantatry ny mikendry tsy mila miresaka izy fa fantatra hoe ohatrany ahoana ilay toetran'ny ankizy izay azo anatin'izany fomba firaisana zany. Averiko ihany tsy fitsarana ilay izy fa fantatra amin'ilay hoe mianatra ary misy fahendrenany azo. Tsy afaka mandainga ny tena marina satria araky ny fomba fitenin'ny olon-kendry jereny fotsiny ilay ankizy, jereny ny fomba fihetsikan'ny ankizy, ny toetran'ny ankizy sy ny fomba fitezana azy tonga dia fantany ohatrany ahoana tsara no nanamboarana an'io fanahy io. Nisy an'izao ataontsika voalohany indrindra tsy sabata, faharoa tamin'ny andro mazava fa tsy andro maizina, fahatelo ny zavatra tsy tokony jerena tany. Zany rehetrarehetra zany fantatra, tonga dia fantatra amin'ny toetran'ny ankizy satria ilay izy tsy fahendrena zany, fahalalana zany.
fa mangina le olona tsy tsarana olona izy fa rehefa vonina ny olona miteny fa ahoana zany ny fomba anamboarana zay de anao no manome torohevitra azy ay ohatran'izao le izy misy an'izao natao de rehefa anamboarana an'izay zany atao zao amin'izay fotoana zay manana fitaovana le ankizy hiady amin'ny fiainany ho avy satria ny tena marina ny zavatra tratra simba amin'izao fotoana vokatry ny fandrosoana de ny mpivady misafidy hivady satria avy amin'ny fambara ataontsika fambara ara-batana tsara endrika manam-bola manana toerana misy manana fahefana le olona zany rehetrarehetra zany critère ozy izy ny teny vahiny fa critère physique critère amin'ny zavatra hita maso ny olon-kendry tany aloha rehefa hifanambady voalohany indrindra jerena hoe ohatrany ahoana tsara moa zany ny fomba fijeriny manodidina an'ity fianakaviana ty le fianakaviana ve fianakavian'olona matotra olona misy fahendrena mampiseho malala menatra misy hajany sa olona tsy miraharaha fa hoe manana olana ohatra hoe mpisotro toaka fantatra fa olona miady hitantsika fa le critère tamin'izany androzany ao anatin'ny fahendrena no anaovana an'izy de rehefa avy eo jerena hoe faharoa jerena koa hoe mitovy ve ny vintan'ireto olona reto zany zavatra zany ao anatin'ny tora daholo zany antsoina hoe mazalote mila jerena le vintana sao de mifamono sa mifanampy zany rehetrarehetra zany jerena rehefa tonga le izy de mijerena zay hoe zao ny tanjon'le zao ny lalana hoentin'le loha tokantrano satria ny loha tokantrano manome lalana hoe aiza no ale zao no atao sy ny sisa zany rehetrarehetra zany tsy miankina amin'ny hatsarataren'le olona tsy miankina amin'ny fananan'le olona tsy miankina amin'ny fahefana ananan'le olona fa miankina amin'ny fahendrena rehefa zay no atao tokantrano mipetraka amin'ny fototra mahery na inona no sedra ho avy ao anatin'ny tokantrano io satria zay ny fototra nanamboarana an'le tokantrano ny fototra ny antsoina hoe fahendrena fototra mahery ary mateza raha ohatra ka eo amin'ny lafin'ny hatsaratareny no anaovana ny fototra ny tokantrano rehefa antitra zany hanatrin'izany le zareo tsy ao intsony le fototra fa efa mihetsiketsika de inona ny zavatra mitranga raha sanatry ny ray amin'izy roa te andeha hivery hitady zavatra hafa raha ohatra ka fafinaretana zatra amin'le fafinaretana satria fafinaretana zany plaisir ka rehefa tsy hananany intsony izy ao anatin'ny tokantrano andeha hijery any ivelany inona dikan'izay miodaoda le tokantrano satria ny fototra miainga avy amin'ny fafinaretana miainga avy amin'ny zavatra tsy azafady amin'le fitenenana fa vanina hevelona amin'ny teny hebreo tsy vanina mitoetra amin'ny zavatra tsy vanina dikan'izay tsy vanina koa zany le tokantrano mihetsiketsika miodaoda satria zay antsoina hoe hevelona avy eo koa tsy hoe tsy vanina amin'ny teny mafy amin'ny teny gasy fa hevelona zany zavatra tsy vanina mihitsy dikan'izany hevelona Shabbat Kodesh aux Dafka. Teo izy memila na ase zivug shalem ke zivug shel Shabbat Kodesh she me irbo zivug elion de zay matonga anazy miteny hoe satria io izy zany tahaka ny shabata zany amin'io andro navitan'le vehivavy dio izy tao aorianan'izay de tena mitovy amin'le firaisana avo zay tanterahana ao amin'ny shabata zany zavatra zany ary rehefa zay no atao de fanahy avo zany no afaka midina any mitsy hoe afaka no afaka alaina amin'izany toerana avo zany de io fanahy io miditra anatin'ny vatan'ankizy de io ankizy io mora taizana ary moramora aminy ny lasa olo-matotra sy olona misy mendrika ajaina ao anatin'ity tontolo feno lainga feno loto ty ny tena marina zany ny fampianarana eto rehefa anao firaisana zany ny mpivady hoe ahazo zaza raha ohatra ka tsisy ny fehibehibonina hoe amin'ny resaka hoe ny fafinaretako amin'io andro ihany ny tadiaviko fa hoe anao an'io asa io satria omeko fitaovana tonga de manamboatra fitaovana rehetrarehetra za azahoany ty fanahy ny zanako
iaina anatin'ity tontolo ity amin'ny feno fahendrena, manana an'ilay fitaovana rehetrarehetra izy azahoany hiady amin'ity tontolo ity. Dikan'izay ny asa antsoina hoe firaisana jivoky izay avo indrindra io tokony mitsinjo ny fiainan'ny ankizy ho avy vokatrin'izany, fa tsy hoe le hoe mijery ny eo ny eo fotsiny. Zay hoe ny fafinaretana no tadiaviko anatin'ilay firaisana. Zay no tadiaviko dia vita iny dia dia raha aveo nefa tonga amin'izay ilay ankizy ka sarotra be satria feno ditra, dia izy indray no tezitra. Ty ankizy ty tena tsy mahalala fomba, ty ankizy ty tsy mihaino mihitsy. Azafady, iza moa zany nanao an'io? Ny tena marina ankizy tsy izy mihitsy ny diso fa le ray aman-dreny nanamboatra azy. Any mila amboarina satria iny feno égoïste le olona tamin'izany fotoana zany, le égoïste, ny fafinaretako no tadiaviko anatin'ilay firaisana. Rehefa zay dia hoe araka tenen'ny Benisray, mida kenegedy mida, izay nataonao ihany no raisinao amin'ny farany. Raha ohatra anao mieritreritra ho an'ilay ankizy, dia io ankizy io hihaino anao satria fantany tonga dia fantany le fanahy hoe reto ray aman-dreny rehetra mitandona be zareo rehefa nanao an'ilay firaisana, dia za hihaino an'izareo satria misy lanjany zany ho an'izareo ny fisiko, ary nomeny zareo fitaovana za azahoako hiady anatin'ity tontolo ity, ary dikan'izay hihaino an'ny ray aman-dreniko za. Fa raha ohatra indray non, tsy izay le izy fa hoe reto ray aman-dreny zany ny fafinaretan'zareo no nataony. Inona moa zany ny henoko an'izareo, za koa manana ny fafinaretako, zay tiako atao zany no atao, ary ampisehoako anareo fa zay tiako atao no ataoko. Teneno zay tianareo fa za tsy heno anareo. Zany le ditran'ny ankizy, zay le hoe mida kenegedy mida, zay nataonao hivaly aminao ihany. Eza tasy. Ishta baze movan ata'ama de samar akatouv Avdalat ben Kodesh le Chol ou le Avdil ben Tamé ou Vetaor le Lirmoz aliédé chez Yaassou Israël le Mata Avdallah ben Hatamé ou ben Ataor Yé Avdallah le Mala ben Akodesh ben Achol chez ou Aklipa. Rehefa azonao amin'izay zany zay ozy izy Benisray, rehefa azonao tsara zay fampianarana zay, zay tsiambaratelo zay ao anatin'le toko novakitsika hoe mba ahafantaran'ny Aharona sy ny taranany mampiavaka ny hasina, zavatra natokana, zavatra misy tompony sy ny zavatra tsisy hasina na tsisy tompony, sy ny zavatra madio sy zavatra maloto, dia aza misotro an'ilay divay hoy izy, zay le niresana tanatin'ny pasoko, fa hoy izy hoe ny code-nio zany fantaro ny fomba sy fady, fantaro ny inona ny azonao atao dia inona tsy azonao atao, ary aza afangaro izy roa. Raha vao afangaro, inona dikan'izay raha ohatra hoe misy lalàna ny tenanao aza atao zao. Tsy raharahitsika ilay izy. Tsy misy an'izany. Atao ilay izy dia mitonga ny loto. Dia zay arakaraka ny ataontsika azy, atsika tsy nirarahan'ilay fampitandremana napetraka anatin'ilay fady, dia io zavatra io mihitsy no animbatsika. Satria namentsika hery zany, ohatrany hoe nomentsika alalana ilay hery anatanteraka an'ilay loto natao. Zay hoy izy, io hasina io zany hasina azo amin'io vanim-potoana io rehefa tandreman'ny mpivady tsara izany antsoina hoe lalàna mikasika ny mida, ary indrindra le hoe tevila, satria aza adino le lalàna ato mikasika an'ilay fidio, midio ao aorianan'ny fadim-bolana, zavatra io no tazomana ny hasin'ny tokantrano. Le trano izay natokana, le trano izay lasa masina. Rehefa io tsy voatandrina, sarotra be no ahitana hasina ao anatin'ny tokantrano satria mifangaro ny loto sy ny zavatra madio. Ny aklipa. Vaze belel atevila achara she titbol aisha titaher beme achesed beme chaim. Dia io izy izy rehefa idio amin'izay ilay vehivavy, ny hasina azony izy avy amin'ilay fomba nidirana tao anatin'ilay mikve na ilay rano miangona, na indrindrandrindra hoy izy maim chaim, rano velona. Tena fiteny gasy zany. Mitovy mihitsy ilay izy, rano velona, maim rano, chaim velona. Any hozy izy no mila mitsoboka ilay vehivavy. Tita ary any izy no idio,
avy amin'ny alalan'ny chesed, bonté hozy izy ny teny vahiny. يزخو هائش في عائشة لأعرات زيفوق إليون شل شبات قدش بأوتو إليونيم كان كما بكما تخي عائشة لهشما ولهزائر بخول على خوت نداء إخاد لإخاد راهوتك أزنو تارم زي وزي زاني دي مريسا كم زي توت كم فيفاف وي را أزنو زي فابينارنا زي tsambaratelo mizaraiko taminao zay ozy izy Benisray miantsa ny vehivavy ka manomboka zay zao anie tokony zavatra tandremanao indrindra zany ozy izy ry vehivavy Aisha tsarira Aisha ilain'ny vehivavy ny Izaër ny tena mitandrina misy fitandremana lehibe behol alahot amin'inona ireo lalàna rehetrarehetra mikasika ny nida izy rehetra ehady le ehady tsirairay tena tandremana fa zao zany le izy raha ohatra ka zay no andrasana amin'ny vehivavy izy zany tokony mampianatra azy metraka fantena keza izy zany mampianatra ny vehivavy amin'ny alahany nida Président Hachem misaotra betsaka amin'ny fanontaniana raha ny lehilahy no tokony hampianatra ny vehivavy. Daraba ny lehilahy zany no mila mianatra ny lalàna aloha voalohany indrindra tsy misy zany hoe lalàna mikasika ny vehivavy zany de andana ianaro no tsy zay tsy zay ny lehilahy no mianatra azy ary mahafantatra azy de izy no mila mampianatra ny vadiny hoe hitanao tia zay mahatonga hoe mianatra amin'ny teny hebreo io Benisray nanazavantsika hoe tena zavatra lehibe de lehibe tokoa ny fanajanana zany fadimbolana fady le lalàna zay tsy azo atao de ndao ary tsika hianatra an'le izy sady mianatra n'inona ny tsy azo atao amin'le lalàna fa indrindrandrindra mila azavana ny antony ny akdamotina ny fampidirany Benisray manome foana izy ny antony mba tsy hanaovan'ny olona tahaka ny robot hoe zao ny lalàna de atao nefa tsy azonao akory ny zavatra tianao ny zavatra atao zay mahatonga ny Benisray alohany hiditra amin'ny lalàna tsy maintsy manome fanazavana mba hoe azonao tsara ve le zavatra ho tanterahanao manomboka zao le lalàna napetraka eto sa anaonao tsy hoe anaonao foana sa anao tahaka ny robot fotsiny ianao le lalàna fotsiny ilaiko de inona ilaina zao fa tsy azoko akory hoe fa maninona zany no tsy afaka maramatory amin'ny vadiko ohatra ary zany fanontaniana tena mitombina ho an'ny afaka apetraky ny vehivavy fa maninona za zany zao maloto izy am'tenanao fa maloto za ary tsy mahita an'le loto ary anao koa tsy mahita an'le loto nefa de voasoratra rifa za ozy izy maloto afaka tenenina zany ary zay mila voavalin'le lehilahy meo proof za ozy izy le vehivavy fa hoe maloto marina za hatram'izao mampiasa ny maso tsy hitako zany loto zany raha apetrako amin'ny Rabbi Yehoshua le zavatra izay fanontaniana zay ahoana ny fomba amarinao an'izay ozy izy tsisy proof manao milaza ary ny toranao miteny hoe za maloto amin'izany andro zany za tsy mahita hoe maloto tsy hitako le izy inona ny valiteninao Rabbi Yehoshua Shalom Rav Bezrat Hachem misaotra betsaka amin'le fanontaniana ny antony zany miteny Torah hoe satria ozy izy zany ny vehivavy ozy izy zany maloto fa le fanazavana hoe amin'ny ankapobeny tena mbola tsy haiko raha makasitraka aloha fa liana am'izay toy ny zay fampianarana zay mihitsy za satria tsy voavaliko izy Bezrat Hachem fa ny ao amin'ny Torah de hoe satria maloto ny vehivavy zay makasitraka ary zay misy ny mahatonga ny teny hoe raha ohatra ka te ahazo an'izay valiny zay nefa sady miteny koa ntsika na hoe misy olona mino hoe ny Torah voasoratra ihany no izy fa ny Torah oral na Torah tsika hoe lovatsofina tsy ilaina tsy afaka hamaly an'izay na ndray satria tsy misoratra ao anatin'le Torah voasoratra zany raha ohatra misy olona miteny ary misy olona miteny anareo milaza hoe ny vehivavy maloto rehefa fadimbolana azafady fa mijery za tsy hitako le loto raha ohatra ka maka akanjo za atsipiko amin'ny tany hitako tsara le loto za ty hitanao zany eny misy raha iny mety hoe avy amin'izay
raha ohatra ka inona mahasamy hafa n'io raha mivoaka io sy ny olona anankiray ny anjera ka tataka ny tanany dia mivoaka koa ny raha. Sa mivoaka le raha fa maninona ny anah natsoinareo maloto fa ny anazy tsy maninona fa izy fotsiny mandeha raha. Hitanao le fanontaniana? Raha tsy vitantsika mamaly an'izay dia manjary ohatran'ny hoe olona mino an'ilay Torah voasoratra fotsiny satria izay ny voasoratra. Dia verina ihany amin'ilay fampianarana taloha ilay hoe raha ohatra ka mianatra an'ilay Torah zany tonga dia efa miteny ny lehilahy hoe izay ny voasoratra dia izay no atao. Izany no antsoina hoe dictature. Dictature ilay izy satria tsy manontany, tsy manome valiny ianao amin'ilay fanontaniana napetraka ilay olona fa tonga dia anao no mi-imposer hozy izy ny teny vahiny. Mi-imposer anao hoe izao ilay zavatra satria izay ny voasoratra dia izay. Aza mametraka mateny fa maninona. Izany tsy ohatran'izay no fampianarana Torah indrindra indrindra fa amin'ilay Torah feno fahendrena. Ilay Torah lova-tsofina. Any amin'ny antsoina hoe lova-tsofina ny fampianarana dia ohatran'izao. Mila omenao ny antony. Mila fantatrao ny antony. Rehefa misy fanontaniana tsy maintsy omena valiny. Arakaraka ny dingana misy an'ilay olona, omenao valiny amin'izay zakan'ilay olona. Raha misy olona miteny zany, aiza ilay loto? Olona anankiray mandeha rà ary, izaho koa mandeha rà. Fa maninona? Izany no teneninao hoe maloto. Misy an'izany fadim-bolana zany. Fa misy olona ihitsy rehefa mandeha rà tsy maninona. Ny valiny ohatran'izao. Araka ny tenentsika, raisiko aloha izy raha ohatra ka ilay olona zany tena mbola tsy anatin'ny dingana ara-panahy fa tena dingana ara-batana fotsiny. Fa mahafantatra ihany ny ataontsika hoe tontolo ara-panahy. Mila resahana aloha ilay olona ohatran'izao zany valiny. Iny no antsoina hoe loto. Na tsy hoe inona, ohatrany ahoana no ahitana ny hoe zavatra anankiray maloto. Raha ohatra ka apetrako amin'ny Rabe Yehoshua izay fanontaniana izay, ahoana no ahafantarana fa zavatra anankiray maloto? Inona ny fambara? Ezra Tashem, ny olona anankiray rehefa maloto dia tsy mitovy intsony ny fijery amin'ny andavanandro amin'izy madio. Zay dingana ara-panahy zay. Ohatra hoe misy olona anankiray ohatra feno ohatra hoe feno tserika moa zany filazana azy, feno ohatra hoe tserika eo amin'ny vatany zany. Dia tsy mitovy an'iny izy rehefa madio fa ohatran'ny hoe misy zavatra manarona anazy zany, misy zavatra manarona anazy dia mila rano zany izay zavatra zay. Sotra betsaka. Zay misy ilay izy ary zay ilay fambara voalohany. Ny fambara fa ny zavatra anankiray maloto satria inona moa zany ilay fanontaniana hoe tsy hitako ary ilay loto resahanao. Satria ilay zavatra zany mila hita maso aloha voalohany. Hoe nisy zavatra teo aloha dia nisy zavatra niampy dia tonga dia tazana hita taratra fa zavatra tsy tokony eo amin'ny toerana io no mipetraka eo. Araka ny tenen'ny Rabe Yehoshua hoe tsokoko ohatra. Tsokoko tsy tokony eo. Avezany tsokoko satria zavatra avy any ivelany no mipetaka eo amin'ny hoditra. Dia hita maso ilay izy. Tonga dia fantatra zany hoe io misy loto. Fa ny loto koa raha ohatra tsy voatery hita maso. Ny loto koa amin'ny dingana tsy hita maso ohatrany ahoana ny fambara ahitana azy. Hoe ahafantarana hoe ity zavatra ity maloto. Na dia tsy hita endrika ary ilay izy hoe maloto. Ezra Tashem, raha ohatra ka zavatra tsy hita maso ilay izy ka fantatra hoe maloto dia amin'ny alalan'ny fihetsika ohatra. Na amin'ny alalan'ny fiteny ohatra. Tsy toy ny izy ohatra hoe tsy toy ny izy hoe manana hoe fihetsika satria tsy hita maso ilay izy dia tsy toy ny ohatrany hoe tsy toy ny ohatrany hoe fahita andavanandro izay zavatra izay misy zavatra miavaka. Fa ratsy. Dia izay no ahafantarana hoe maloto ny olona anankiray. Izany rehetra zany marina daholo. Misy fambara anankiray ataontsika hoe raha ohatra zany ilay olona mbola araka teneniko teo mantsy mbola tsy anatin'ny tontolo ara-panahy izy. Mbola tsy miditra ary tsy azo mihitsy rehefa ahoana koa zany hoe rehefa miteny izy dia hoe misy loto amin'io zavatra fiteniny. Fantatra ohatra hoe miteny ratsy, zatra miteny ratsy dia fantatra zany fa misy loto ao satria ilay teny ara efa ratsy. Fa misy dingana anankiray
afantarana fa zavatra anankiray dia maloto, inona? Fofona. Tsy hita maso io fa henon'ny orona. Toerana anankiray misy loto, marika ny antsoina hoe fahafatesana, dia misy fofona. Raha vao misy zavatra anankiray manomboka mamofona, maimbo ny tena fa tsy fofona manitra, fofona maimbo, tonga dia fantatra fa misy antsoina hoe amin'ny teny vahiny processus de dégradation, misy zavatra nanomboka amin'ny antsoina hoe fahafatesana. Rava. Zay ny antsoina hoe marika ny fahalotona anankiray hafa na fambaran'ny fahalotona, misy fofona. Dia rehefa vitanao zany zay ka hazavanao amin'izay le amalinan'le fanontanian'le olona hoe ny olona ry anankiray tataka ny tanany, mandeha raha izy, manino izy, tenenao maloto tsy maloto, fa ny anazy akoho nefa raha mivoaka. Fanontaniana fotsiny. Raha sanatrian'izany tsy teny hoe fofona, fa misy fofona ihany. Ary faharoa, nisy zavatra rava atao satria ny tena marina tokony nisy aina ny forona atao fa tsy tanteraka ilay zavatra. Dia rava ilay zavatra ao anatin'ny kibo, dia iny zavatra rava anatin'ny kibo iny rehefa mivoaka, azafady fa misy fofona. Ny fofona iny anisany ahafantarana fa misy loto zany eo. Rehefa misy ohatra sanatrian'izany olona any ivelany ka maheno fofona maimbo, tonga dia fantatra fa misy zavatra maty. Fahafatesana, miaraka amin'ny fahafatesana tsy maintsy misy ny antsoina hoe fofona. Zay zavatra zay zany ny antsoina hoe dingana voalohany ho an'ny olona tena tsy anatin'ny tontolo ara-panahy. Fa ho azon'izay, dia rehefa azon'izay hoe hitanao fa mamofona ary ilay izy, toerana io misy zay, dia anao ve sanatrian'izany hihinana any amin'ny, afaka metraka fanontaniana, anao ve mahavita mihinana sanatrian'izany any amin'ny trano fivoahana dia misy fofona. Misy olona mety mahavita. Fa ny tena marina ohatra ka tena hoe misy mba farafahakeliny antsoina hoe fahadiovana, tsy havita an'izany ny olona. Sa tsy zay? Tsy afaka mihinana. Raha olona hihinana any amin'ny fasana zany na any amin'ny maloto, olona tsy salama saina. Zay. Zay le izy. Ka raha ohatra azontsika zay, ny olona mihinana na olona mifanerasera ny toerana misy fofona, fantarisika tonga dia fantatra fa marary saina. Ka raha ohatra ka tsika zany anatin'ny indrindra ilay vehivavy manana an'izay fadimbolana zay, izay manana an'izay koa ilay izy, amin'izay ataontsika hoe fambara hoe misy fofona. Dia ianao ve anaiky tenen'olona hoe tena marina ny olon-kendry mahita an'izany, ohatra ka hoe tsy mitandrina an'ireo fady ireo, satria izay mahatonga averiko ihany ilay anarana tena mety tsara amin'ny teny gasy, fadimbolana, misy fady tokony ho hajanao. Ka raha ohatra ka tsy hajanona izay, inona ny dikan'izay hozy izy ny olon-kendry araka ny tenin'ny Rabbi Yoshua, marary saina. Misy areti-tsaina zany. Satria ny aretina tsy ara-batana fotsiny, ny aretina ara-tsaina. Ny aretina ara-tsaina zany fantatra fa maloto ilay izy fa dia ho ataoko foana. Fantatra fa tsisy hasina ilay izy fa dia ho ataoko foana. Olona marary ny dikan'izany fa marary ara-tsaina, ara-panahy. Be ezata Hashem. Dia taperina hafaranana amin'izao amin'izay zany ilay izy hoe ilay fanontaniana zany hoe inona ny antsoina hoe fahamasinan'ny tokantrano. Tena marina ilay izy hevitra miverimberina zany hoe ilay fanontaniana hoe fahamasinan'ny tokantrano, satria raha ohatra ka miteny fotsiny tsika hoe tokantrano tahaka ny fahazahoana azy amin'ny teny hebreo hoe kedosha zany voalohany indrindra hasina, fa faharoa fanokanana, natokana. Rehefa miteny zany tsika amin'ny teny gasy hoe tiana sy hoe tokantranoko, toerana izay natokana, toerana izay tokony misy hasina, tandremana ny hasina io toerana io, ary toerana izay misy tompony. Tsy tahaka ny hoe toerana anankiray fa tsisy tompony. Araka ny fantatsika, raha ohatra ka misy toerana tsisy tompony, tonga dia inona nataon'ny olona any amin'izany toerana tsisy tompony izany? Any zareo no manao ny zavatra rehetrarehetra, manao maloto any, satria tsisy tompony. Tahaka an'izay koa ilay trano. Raha ohatra ka tena te hanaja an'izay zany ianao, voalohany indrindra ilay fahadiovan'ilay toerana misy anao, tranonao izay natokana, ampisehoy fa madio ilay izy, ampisehoy fa tsy hany no fanaovan'ny olona maloto. Satria raha vao izay no mitranga, tonga dia ny hevitra ao ambadika an'izay, toerana tsisy tompony, toerana tsisy hasina. Raha te hanamboatra an'izay zany, antsoina hoe hasina amin'izay zany, diovy aloha ilay izy ara-batana. Diovy, aza avela miparitaka ny loto.
raiso a dory asory fa aza apetraka amin'ny toerana zay tena fantatrao fa nenao io toerana io misy tompony io fa tsy ohatrany hoe hitan'ny olona tsisy tompony dia tsy raharahiana. Zay ny tokantrano misy hasina. Dia rehefa vita zay zavatra zay dia mitombo ara-panahy koa rehefa avy eo. Diovina ny fomba ny fanahy zay feno loto. Inona ny loto na ny aretina ara-panahy? Ireo ditra, ireo midôtra haute, ny fehiboibona, ny fahatezerana, ny lainga fandokafana, ny fampiasana ny vava amin'ny fanimbanany olona, ny fafinaretana, ny plezira hozy izy ny teny vahiny sy ny alahelo lava. Tsy faly amin'ny zavatra ananana fa dia mitsiritra ary tena feno ohatrany hoe tsy rariny ny zavatra iainana. Zany rehetra zany no antsoina hoe aretina ara-panahy. Ary araky ny nampianarin'ny olon-kendry, ny aretina ara-batana dia miainga foana avy amin'ny aretina ara-panahy. Satria ny fanahy no fototra, ny fanahy no maha-olona fa tsy ilay vatana. Raha ilay fanahy no marary dia ny vatana miaraka amin'ny fanahy io zany no harary. Raha ohatra ka marary ny fo, jereo ny ambo-po, jereo ny fihetsem-po, jereo satria any anatin'ilay toetra ohatran'izay no ahitanao ny fototra n'ilay aretina ara-batana. Raha ohatra ka misy marary tampoka ny maso ohatra, fantatra zany fa any amin'ilay tontolo ara-panahy mikasika ny maso misy olana any. Sy ny sisa. Za sy miteny ohatran'izay fa misy antony. Ny aviany aretina ara-batana dia tsy maintsy miainga amin'ny aretina ara-panahy. Ary rehefa voatazona ny hasin'ny ara-panahy dia salama tsara ny olona, falifaly sy miramirana lalandava, tsy dia miraharaha amin'ny antsoina hoe zava-poana eto amin'ity tontolo ity. Rehefa hihinana izy mba ho velona araky ny Michelet izy ny Michelet, fa tsy hoe hihinana mba ho voky, hihinana mba ho velona. Tsy hoe tsy miraharaha fa tsy ny zava-misy eto amin'ity tontolo ity no mibaiko ny fiainana, fa izy no rehefa miaina tia ny ananako zao dia ampy ahy ampy ho an'ny fianakaviako ary velona soamantsara dia misaotra foana. Fa tena mangina, fanginana, fampiasana ny teny mba ho masina. Rehefa manokatra vava na mampianatra Torah na manome voninahitra an'ilay nahary, fa ankoatran'izay mikombona ny vava dia rehefa mahay manetry tena. Ny olona mahay manetry tena tsy mora tezitra. Ny olona mora tezitra mampiseho ny fehiboibony. Araky ny efa nianarantsika tamin'ny Sara Kidosha, manasa antsika mamerina an'izany fampianarana zany rehetra zany. Fa zay ilay izy hoe zany rehetra zany antsoina hoe aretina ara-panahy. Ny aretina ara-panahy no mitondra loto ao anatin'ilay fanahy dia efa avy eo rehefa tonga ny loto araky ny nianarantsika tamin'ny voalohany zany hoe ny loto dia vokatry ny zavatra anankiroa tsy tokony mifangaro na mpifangaroana. Ahoana ny hitazomana an'izany mba tsy hifangaro? Miditra amin'izay ny sehatry ny lalàna, ny fady. Matoa misy ny fady satria ny tanjon'ilay fady dia hitazomana anampinanao, anampinantsika, anampinan'ilay firenena, anampinan'ilay kolontsaina mba tsy hanary ny fahamasinana, hiaro ny fahamasinana. Izay no mahatonga ny fady. Ary misy koa ny fomba hanamafisana an'ilay fahamasinana. Izay zany ilay ataontsika hoe dinika androany. Ary avy eo koa mbola afaka mandeha lavitra antsika satria ao anatin'ireo lalàna ireo amin'izay hita hoe inona daholo zany ny fady ao anatin'izay fotoana izay. Ary manasa antsika ny mianatra mandinika. Ary isika izao fa manana ny ataontsika hoe misy an'ireo fitaovana nataon'ny Eoropeana satria manome zavatra koa zareo fa tsy hoe ratsy foana rehefa miresaka Eoropeana dia ratsy daholo. Non. Misy ny antsoina hoe intelligence artificielle afaka adika ireo teny amin'ny teny hebreo, adika amin'ny teny gasy ary vitany tsara manao azy. Fa tsy miteny hoe mety ilay izy fa farafahakeliny mba manome ataontsika hoe manome hevitra an'ilay teny amin'ny teny hebreo ahafantarany hoe izao zany ilay lalàna. Zany sao misy fanontaniana kely. Shalom, maninona no tsy maintsy hoe amin'ny rano mandeha ilay avenida fa tsy azo atao amin'ny ohatra hoe rano amin'ny seau atondraka ohatra. Azo atao tsara zay zavatra zay raha ohatra ka tsy haiko marina bon valiko ihany.
makasitraka amin'ny fanontaniana. Le izy ohatran'izao azo atao ny hoe makarisô fa avy amin'ny rano nalaina avy amin'ny rano nandeha. Zay ny tena tsara raha ohatra ka hoe tsy mipetraka eo akaikin'ny rano mikoriana zany rano velona. Azo atao tsara zay ary tobasana amin'ny rano dia efa izy koa zay. Tobasana tena mitondraka tsara. Ay, ao ianao baoka fashion. Dia azo atao le izy. Fa ny tena tsara ohatra hoe afaka misafidy. Misy safidy dia andana mihitsy makany amin'ny loharano. Any tena any no ataontsika hoe sady eo le toerana satria loharano zany misy madio le izy. Satria ataontsika hoe raha ohatra ka rano efa tsy tany amin'ny loharano fa efa taty ambany dia eo anelanelan'le loharano sy le nakatsika azy mety efa misy loto mitambatra. Zany tsy dika hoe tsy madio zany le rano, tsy izay mihitsy izy tenena hoe raha ohatra zany tena nao tsara ny zavatra ndana makany amin'ny loharano. Ary izy loharano velona fa tsy hoe rano zany hoe rano velona mikoriana fa tsy rano ataontsika hoe tsy mihetsika. Mankasitraka amin'ny fanontaniana. Mazava ve izay valin'izay sa mbola misy fanampiny tokony ho ampiana? Baruch Adonai leolam amen be amen. Mankasitraka indrindra tsika rehetra nanaraka nao amin'ny YouTube na eto amin'ny studio. Toda raba Rabbi Yehoshua, toda sy ny fianakaviana rehetrarehetra mankasitraka. Dia toda raba koa Rabanita Shoshana sy ireo izay manaraka diffusion koa ara amin'ny manaraka dia tohizana indray zany zao ny fampianarana ary averiko any tsy maintsy ho resantsika ny fomba. Ho resantsika ny fomba malagasy, ny fady malagasy satria ray ihany io. Ny Torah sy ny fomba ray ihany. Na dia ato ary izy miteny hébreu, ato miteny gasy, fa ny hevitra tambaran'izy rehetrarehetra dia ao ambanin'ny fototra loharano ray ihany. Pezrata semba makasika fianarana raha. Mazava tsara tsisy fandarso. Dia Shabbat Shalom moa zany dia amin'ny herinandro zany izany atao misy cours anankiroa satria mbola manamboatra emploi du temps satria misy cours koa ho atao amin'ny Congrès Benat Afrique ho an'izay olona mitrandraka ny lasa mampianatra aloha anatin'ny Congrès Benat Afrique, anatin'ny Sahara Afrique, mampianatra Torah, manana dingana zany afaka mampianatra. Dia misy koa dingana ho azahoana ho lasa rabbin. Zay le post napetraka tao amin'ny Facebook dia ho an'izay liana ary tianao an'izay afaka manoratra amin'ny Messenger dia resana ohatrany ahoana ny naovana azy. Misy sarany izy fa avy any misy bourse koa ho antsika indrindra ho antsika aty Afrika izay fantatra fa somary sarotrarotra ny andoavana azy fa afaka manampy mezatatra. Fa mila manoratra fotsiny hoe manaova le inscription dia hita eo ohatrany ahoana ny naovana azy. Fa zay zavatra zay koa mila zany misy formation ho atao dia zay mahatonga hoe mbola mila jerena tsara, oviana tsara ny naovana an'ireo fampianarana be dia be ireo satria be dia be ny fampianarana ho atao manomboka androany. Sady misy amin'ny teny frantsay, misy koa amin'ny teny anglisy, dia misy koa satria aty Madagasikara tsy maintsy misy ny teny gasy mezatatra. Mankasitraka indrindra Shabbat Shalom amin'ny rehetrarehetra dia amin'ny herinandro manaraka indray. Shalom shalom. Afatra ho anao malale, ty misy afatra ho anao zay mbola malala. Afatra vany amin'ny zanahary, faratapony azavana. Afatra vany amin'ny fahagola, faratapony fahalalana. Ho alainy zanahary amizay ny masoandro amam-bolany. Nikitana ny rivotra madio sy ny ranon'orana, dia manomboka androany ianao mandoaba isambolana. Fa ny olombelona ozy varina masika fotsiny dia mamorona olana. Mifamono isanandro isanandro dia tsy ahitana fiarahamonina diavolana. Fanotranona findra tsy mitovy ny zorony. Ny fosiny fanahy efa nameko anao
ataoko sorony tsy betsaka mantsy ny azo anatodizany vorony raha misy mandrava zanarany ambonay mamorony eka hoa malala eka hoa malale eka hoa